Miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo-ntsika. Anombohana azy, misy ny fampitandremana miloko mavo noho ny hamafin-drivotra aty amin'ny morontsiraky ny atsimo andrefana aty izany mihatra izay mandra-pahatonga ny rahampitso koa iangaviana izany ny mponina sy ny mpampiasa ranomasina hitandrina ary hanaraka koa ny toromarika omen'ny tompon'andraikitra eny ifotony moa izany hisorohantsika ny loza mety hitranga aterak'izay rivotra mafy izay. Ny aty an-tanety kosa indray raha ny sary azo tamin'ny zanabolana Aorian'ny fandalovan'ilay rinorano tato atsimo atsinanan'ny Nosy dia saika nahazo vahana indray izany ny tsioka avy any atsimo atsinanana, indrindra ho any aty amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy moa izany no tena miaina an'izay ary tsy marin-toerana izay vokatr'izay dia mety misy hatrany izany ny orana tandrifin-drahona na faritra sasasasany. Ny maripanantsika ihany koa dia tombanana midina ny maripana raha ny aty amin'ny afovoan-tany sy ny ilany atsinanan'ny Nosy iny izany ao anatin'izay 2 andro eo ho eo izany fa Manomboka ny alatsinainy kosa indray dia tombanana hiakatra izay maripana izay amin'ny ankapobeny. Ny toetr'androntsika ary ho an'ny rahampitso vao maraina dia misy ny orana raha ny aty amin'ny morontsiraky ny Vatovavy sy Fitovinany aty, torak'izay ihany koa ny any Atsimo Atsinanana miitatra hatrany amin'ny faritry ny morontsiraky ny Taolagnaro moa izany no miaina an'izay. Misy ihany koa ny sisan'orana tandrifindraona aty amin'ny Ilany andrefan'ny faritr'i Vakinakaratra sy ny ilany andrefan'ny faritry ny Amoron'i Mania ihany moa izany. Mandrahona mitsitokotoko ny andro raha ny aty amin'ny ampovoan-tany ho an'ny Analamanga, Itasy, Bongolava sy ny tapany atsinanan'i Vakinakaratra. Mandrahona be kosa ny andro vao maraina raha ny aty amin'ny amorontsiraky ny Menabe sy Melaky aty izany. Ny ambiny moa maina amin'ny ankapobeny. Ho an'ny rahampitso tolakandro kosa indray, misy hatrany ny orana tandrifindrahona izay mety arahina kotroka izay ho an'ny aty amin'ny ampovoan-tany saika mahazo an'izay amin'ny ankapobeny mitatra aty amin'ny faritry ny Melaky. Mahazo ihany koa ny amorontsiraky ny Vatovavy sy Fitovinany ary ny aty amin'ny faritra Atsimo Atsinanana. Mahazo ihany koa ny any amin'ny distrikan'i Taolagnaro any moa izany. Ny aty amin'ny tendrony avaratra izany hoe aty amin'ny Manodidididina ny Nosy Be iny ihany koa dia misy ny orana tandrivindrahona indrindra ny takariva izany ho an'ny rahampitso izay ny ambiny moa izany mandrahona mitsitokotoko na maina ny andro. Ny maripanantsika ho an'ny rahampitso izay midina be ny maripana indrindra ho any aty amin'ny tapany atsimon'ny Nosy mahazo hatrany amin'ny 23 degré raha ny any Fianarantsoa any, ny any Taolagnaro kosa midina hatrany amin'ny 20 degré ny ambony indrindra ny ambany indrindra raha ny any Taolagnaro hatrany. Midina hatrany amin'ny 17 degré celsius izany ho an'ny rahampitso izay. Ny alahady misy hatrany ny orana izany manomboka maraina dia efa mety miaina an'izay raha ny aty amin'ny faritry ny Analamanga, Bongolava, Itasy, Vakinankaratra ary ny amorontsiraky ny faritra Atsinanana sy Vatovavy Fitovinany iny izany. Mety misava ihany moa izany izy manombotomboka ny atoandrotoandro eo fa miverina indray izay ny takariva izay orana izay izany. Ny aty amin'ny morontsiraky ny Sofia ihany koa misy an'izay orana tandrivinana izay ho an'ny takariva. Ny ambiny moa izany maimaina ny andro amin'ny ankapobeny. Ny maripanantsika ho an'izay alahady izay hatrany, midina hatrany ny maripana, midina hatrany amin'ny 23, 22 raha ny aty ampovoan-tany, ny any Taolagnaro sy ny tapany atsimon'ny Nosy iny ahitana fidinana ihany koa, indrindra ny ambany indrindra izany midina hatrany amin'ny 16, 17 raha ny Tendrony atsimon'ny Nosy. Ho an'ny andron'ny alatsinainy, misy hatrany aloha izany ny orana tandrivin-drahona raha ny aty amin'ny morontsiraky ny atsinanana sy ny tapany avaratry ny faritry ny Vatovavy iny izany fa manomboka miverina maimaina amin'ny ankapobeny raha ny aty amin'ny ampovoan-tany. Ny aty amin'ny ilany andrefana aty no mety misy ihany ny tandrivin-drahona izany ho an'ny takariva. Ny ilany avaratra atsinanana no miverina indray izany ny rahona izay mety arahina orana malefaka amin'ny andron'ny alatsinainy izay. Ny maripahanantsika manomboka miakatra tsikelikely aloha izany ny maripahana raha ny aty amin'ny afovoan-tany miakatra hatrany amin'ny 26 raha ny any Vakinankaratra, torak'izay ihany koa ny aty amin'ny tapany atsimon'ny Nosy aty miakatra hatrany amin'ny 30, 25 ny any Taolagnaro any. Ny mafana indrindra ao anatin'ny 3 andro dia ny aty amin'ny tapany avaratra andrefan'ny Nosy misy hatrany amin'ny 36 degré moa izany ho ana faritra sasasasany indraindray fa ny any Maevatanàna sy Analalava no hitantsika mahatratra hatrany amin'ny 35 degré celsius ny maripana ao anatin'izay. Izay ny météo-ntsika, manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.